Misaotra betsaka indrindra Fetra fa tena tiako be ity rojo novidianao ahy ity a! Ah! Ohatran'ity mihitsy ilay rojo namidin-dRalesy mpivarotra tao an-tsenan'i Talatan'ny Volonondry saingy lafo be ny nanombanany dia tsy efako. Efa ela no nandriako firavaka misy vatony toy ity fa izao aho izany vao hananako. Ah! Ahoana tsara? Oay ô! Jerenao anie e! Ah! Manjelanjelatra be ilay safira eo afovoany. Jereo. Aiza izany? Io e! Io! Voatarafin'ny hazavana ilay izy dia mamirapiratra be. Marina tokoa. Tsara kosa ko. Eny hoa. Hum! Nahay nividy ihany aho izany nividy an'iny rojo iny ho an-driako. Tena nahay nividy mihitsy ianao. Sady manendrika be ahy ilay izy e! Ee, tena mety be amiko mihitsy ka! Ampirimiko tsara ity rojo ity izao dia tsy hanaovako raha tsy namonjy fotoan-dehibe tsika sy Fetra. Mety akia izany ry Malala a! Tsinontsinona ary aloha e! Tsinontsinona! Eh, hum, mahafinaritra ery akia ny mahita an-dry velon-tsiky toy izao ry Tsanta a! Izany? Hum. Tiako ery raha mba io tsikitsiky tsy afaka eo molotry ndry io no hitan'ny masoko isaka ny mifoha rehefa maraina a! Humm, tsy diso safidy aho ry Tsanta nifidy an-dry a! Tena tiako ange ndry ity ry Tsanta e! Manan-jara manana an-dry. Mahatsiaro sambatra satria manana an-dry andrin'ny foko. Misaotra Fetra a! Za koa sambatra manana anao olon-tiako. Mety ho zava-poana aza ny fisiako raha olon-kafa no teo anilako fa tsy ianao. Mahay zavatra Andriamanitra nanambatra antsika ry Fetra a! Fantany ihany ny olon-droa azo ampiarahana. Mahay mifanaraka ary mahay mifankatia sy mifanaja. Marina akia izany a! Sady malalako izay anie ka sady manja no maha-te ho tia e! Mampite hanongo kely ohatran'izao. Ay, iza indray Fetra a! Ka marina kosa ange izany e! Raha misy zava-marina tsy azoko lavina sy hiderako an-dry mandrakariva dia ny fahendren-dry sy ny hatsaran-dry ry Tsanta a! Tsara ianao. Endrey, tsara tarehy ianao ry tompokovavy havako. Endrey, tsara tarehy ianao. Ny masonao dia toy ny voromailala eo amin'ny salobonanao. Ataovy toy ny fanombohan-kase eo am-ponao aho, sy toy ny fanombohan-kase eo an-tsandrinao. Fa mahery toy ny fahafatesana ny fitiavana. Masiaka tahaka ny fiainan-tsy hita ny fahasaro-piaro. Ny lelafony dia lelafo midedadeda, eny, lelafo niavia. Na dia noho ny maro aza tsy mahavono ny fitiavana. Ary ny renirano tsy mahapoaka azy? Namaky ny tononkiran'i Solomona tany angaha hono ny havako nisaraka Paris androany? Firy andro izao nianaranao tsianjery an'izany toko sy andininy izany vao notononinao tamiko ka! Mba hafa raha samy lehilahy mihitsy ianao ity ka! Na izany aza, nahafinaritra ahy izy teo. Miova kely amin'ny mahazatra. Tsy mpiantsa ry Malala fa tovolahy raiki-pitia. Tsy talentako ny mampiady rima fa ny mindrana riakaly no haiko. Kanto ny haisoratra fa ny soratra masina mbola manan-danja kokoa e. Izay no nisafidianako ny tononkiran'i Solomona hitoriana fitia amin-dry amin'izao andro sy ora sarobidy ankehitriny izao. Andro sy ora sarobidy? Sarobidy ahoana koa? Fa andro inona ny andro anio? Ho andro fifaliako ny andro anio raha mifandray ny tadin-dokangantsika ry Tsanta a! Tsy misy mamy noho ny fitiavana fa raha misy tokoa ny mamy dia ndry no mamiko indrindra. Tsy manam-paniriana ankoatra ny hitia akia. Ary tokana ihany ny faniriako dia ny hiara-dalana sy ny hiara-tsambatra amin-dry mandrakizay. Sitraky ndry ve izany ry Tsanta an? Tsy azoko. Inona ilay tian'i Fetra hatongavana? Misy zavatra tianao lazaina amiko angaha? Tsanta. An? Maninona hoa tsika sy ndry raha mivady amin'izay e? Hivady? Eny hoa, hivady. Angaha ndry tsy efa mba te hanana tokantrano amin'izay kosa ka? Za anie mahalala mba efa te hiteraka e. Tsy efa ampy kosa ve ny 3 taona nifampizahantsika toetra izay? Sa tsy tiandry raha za no lasa vadindry? Ka. Ah, tsy fombako mitalaho fitia ry Tsanta. No indrindra nefa dia hiondrika ihany aho. Ny zavatra tsara hono mantsy tsy mba azo mora e. Mila finiavana sy fanetren-tena izany. Izany indrindra ange no antony andohalihako eto anatrehan-dry sady manolotra ho an-dry an'ity peratra volamena ity e. Andriamanitro ô! Fa inona koa ary ity ataon'i Fetra e? Mitsangàna teo ianao fa aza mandohalika amin'ny tany ohatran'io ka! Mitsangàna teo aho fa mahasosotra a! Jereo ange fa aty amintsika daholo ny mason'ny olona ato amin'ny restaurant e! Valio aloha ny fanontaniako dia hipetraka aho avy eo e! Tsy hiala eto aho ry Tsanta raha tsy ekendry ny fangatahako an-dry ho vadiko a! Fetra a! Miangavy anao aho. Mitsangàna teo! Tsy vita mandohalika fotsiny ne izany resaka fanambadiana izany fa mila fandinihana lalina e! Ao, mipetraha aloha dia andao tsika hiresaka. Tena loza ity marina. Fa inona anefa ny olana e, hein? Inona no mahasaikatra an'i Tsanta hamaly ny fanontaniako izao dieny izao? Tsy hahita tory anie aho ry Malala rahalina raha tsy voavalin'dry izany fangatahako izany e! Angaha ndry tsy tia andraika, hein? Tiako ianao ry Fetra a! Tiako tokoa ianao saingy. Saingy ahoana e? Hein? Hitanao? Ohatry izay. Ianao ity ve efa lasa adala ry Tsanta? Eh Tsanta! Maninona ny rano maloto avy nanasana lovia no averina ao anaty sinibe indray? Ianao ange no teneniko e! Oadray marina! Inona koa ary ty nataoko? Latsaka ato anaty sinibe daholo le rano tato anatiko vita avy nanasako lovia. Feno potom-bary masaka le rano ato anaty sinibe. Hum! Dia manaotao foana mihitsy ianao ty ka! Tsy mbola nahita olona ondrakondrafina ohatranao ty mihitsy hatrizay nipoiran'ny voamasoko ka! Ary io rano io haingana ianao e! Dia diovy amin'ny savony io sinibe nofenoinao rano maloto io. Rano vao nalaina vao teo anie io anaty sinibe io ry dadabe dia ariana daholo ve? He, Ortsanta, rano maloto ve io azo ampiasaina ry karakely ity a? Hadalana ny anao ny te hidinana-poana e! Mandehana miverina maka rano any an-tsaha indray, haingana ianao e! Dadabe koa rangaha! Inona anefa no mahazo an'i Tsanta e, an? Maly koa ianao dia lamba feno ranon-tsavony a! Tsy mbola vita kobana no natapinao andro. Manoatra noho ireny vehivavy nanao tera-bitro nilaozam-bady ireny ko. Tsanta, manana olana angaha ianao io e? Hmm? Tsy manana olana ary dadabe fa variana mandinika ny fiainako fotsiny aho. Mandinika ny fiainanao ahoana ianao anaka? Fa maninona ny fiainanao ary ka? Misy tsy metimety angaha sa. Mihazakazaka loatra ry dadabe a. Ohatry izay. Mirotoroto loatra indraindray ka mampikotrana ny atidohako. Manery ahy hihoatra ny zavatra tsy tiako hihoarana. Tsy mamela handinika sy hieritreritra fa be faneriterena e. Na te handà aza aho dia tsy afaka ny handà satria tia dia tsy maintsy hanaiky. Hum. Inona koa izao no dikan'izany teninao izany ka? Miolakolaka tsy hay hoe ahoana. Tsy avy dia vantanina moa raha misy tianao tenenina fa eo dia mihodinkodina eo. Ka tsy hitako anie ry dadabe izay fomba ilazana azy aminao e. Tsy mbola nidinika matotra tahaka izao mihitsy isika sy dadabe hatrizay. Dia lasa sarotra be amiko ny hivantambantan-dresaka aminao ka. Hum. Tena mampanahy ty zaza ty ka. Tsy fombanao mihitsy zao sokirina be zao vao miteny ry Tsanta a. Hum. Ianao ty aza sao dia mba mitoe-jaza e. Bevoka ny fetra a. Aza miteniteny foana re ry dadabe a. Ka inona ary e? Zavatra mbola tsy nandramako akory ny ampangainao ahy. Fa inona mihitsy nefa ny fiheveranao ahy ty e? Ka iza no malalako? Nareo tanora ankehitriny mantsy tia milingilingy izay ihany e. Indrindra moa fa nareo tovovavy. Tsy ampy langolangoin'ny lehilahy dia roboka tokoa. Dia manimba vatana amin'ny fanaovan-draha mamoafady. Avy eo lozan-drahalahy dia mitondra kitra. He ka tovovavy avy izany fa tsy za e. Diso hevitra dadabe raha matratra moral momba an'izany amiko. Hum. Ka inona ary hono ny olan'izato zafikeliko raha tsy izany e? Hum? Mametra-panontaniana fotsiny re ary dadabe raha efa vonona amin'izany fanambadiana izany aho. Hum. Ho vitako ve ny fe-tokantrano? Ahoana izany mitantana vola ao tokantrano izany? Inona no tokony hataoko raha misy fifandirana eo amin'ny mpivady? Atao ahoana ny kolokolo ny fitiavana mba tsy ho lany mamy rehefa mitombo ny taona? Izany fanontaniana manitikitika ny saiko daholo. Fa ahoana ry Tsanta? Nangata-bady anao angaha i Fetra? Angaha tsy loza e! Cinéma be no nataon'i Fetra tany amin'ny restaurant tamin'ny fihaonanay farany. Haka vady ahy hono izy. Nivoaramena mihitsy aho nanaovany azy. Ny hanina nohaniko aza nijanona teo an-tendako. Tsy hitako izay noteneniny e. Tena kepoka aho. Tsy nampoiziko. Hum. Inona ny olana ka? Fa angaha Tsanta tsy tia an'i Fetra e? An? Tiako izy ry dadabe a. Hum. Tiako tokoa. Saingy mbola tsy vonona aho. Ahoana ary hozy dadabe no hitondrako tokantrano amin'izao taonako izao e? Vao 21 taona monja anie aho e! Ny fiainana efa hitako dia tsy misy afa-tsy ny tazan'ny masoko eto Talatan'ny Volonondry ihany. Ataoko ahoana ny hifehy tokantrano tsy misy traikefa? Hum! Tsy hanaotao foana toy ny jamba manao lavaka fotsiny aho raha hanambady amin'izao? Hay ve ze zany e! Fa zavatra tsy misy dikany angaha izany amin'i dadabe e? Azoko tsara ny zavatra mampitebiteby anao ry Tsanta. Saingy izao no ataovinao an-tsaina. Tsy nisy olona nianatra nanambady izany ka hoe ho lavorary tsy misy kianina ny tokantranony rehefa tafiditra eo amin'io sehatry ny fanambadiana io izy. Tsy maintsy misy foana ny lesoka fa anjaranao ny manarina azy. Mandeha ho azy io rehefa tonga ao ianao e. Ny amin'ny hoe vonona indray, miankina aminao ihany io ry Tsanta. Tsy misy afaky ny hanery anao ny amin'izany fa raha tena tia anao tokoa iny tovolahy matimatim-pitia aminao iny an, dia hahandry anao foana izy. Izay maharitra vadin'andriana e! Tsy iraparapana ny fanambadiana anaka fa rehefa tonga ny fotoanany an, mety foana io. Azonao ve izany e? Azoko tsara ry dadabe a. Hum. Ka hono hoa, nahavaly tsara ny fanontanianao ny teniko? Eny re e! Misaotra an'i dadabe nanome torohevitra. Hay! Mandehana amin'izay raha dia fotoan'ny raharahanao fa hariva ny andro e! Mandehana manovo rano eny am-pantsakana hamenoana an'io sinibe nasianao rano maloto io. Dia aza milentika any an-tsahano fa ny haizina tsy mba namana anaka. Voaray re ry dadan-dry ô! Lasa ary aho fa sao dia tratra hariva any am-pantsakana any e! Tampoka loatra anie izany fanapahan-kevitrao izany ry Fetra e! Tsy mihera amiko akory ianao fa avy dia manapatapaka fotsiny. Maninona izao raha tsy maneritery toy izany e? Dia tsy maintsy ho any aminareo aho izany amin'ny sabotsy izao. Ka tsy za anie ry Malala no nanery an-dry hakaty aminay fa nenitoa ihany tra no te hahita an-dry e! Tsingerin-taona faha-60 nahaterahany mantsy amin'io sabotsy io dia manomana fiaraha-misakafo kely izy. Izay anie no nanafarany an-dry ho aty aminay aty Mandroseza e! He izany izy io anniversaire-n'ny nenitoanareo ko! Ny fanomezana atolotro ho azy aza tsy fantatro akory. Aiza no hahalalako raha olona masiaka sy sarotiny be izany nenitoanao izany? Tsy vao mahita an'ity paoziko bonobonaiko ity izy dia ho ketraka. Hum! Tsy ho any ary Fetra ka! Mba marina e! Inona ary ity mahazo an'i Tsanty e? Fa maninona ry ny miahotrahotra be ohatran'izany? Sahala amin'ireny zaza mpitahorina biby masiaka ireny. Angaha mampihorohoro saina be ilay mankaty aminay ka an? Ahoana kosa moa? Hampionona ao amin'ny rafozam-baviko ve aho tsy hihorohoro saina? Ny fari-piainana tsy mitovy efa manahirana. Ny ambanivohitra sy ny an-drenivohitra efa tontolo roa samihafa. Ianao koa mbola mamely tampoka ihany nefa. Izany dia rariny aminao? Ndry kiaky ô! Manapa-tsinay mihitsy ity malalako ity ka! Ndry izany no tonga amin'ilay fitenenana hoe te hanana ny lohany nefa matahotra ny masony ko! Dia mbola ihomezan'ity ihany ilay olona. Ka ndry kosa anie manao izay mahatsikaiky e! Ise. Azafady ary raha hoe mahatezitra ndry ny teniko e! Zao e, alamino akia ny saina ry Tsanta fa tsy misy atahoran-dry ny aty a! Olona tsotra be nge izany nenitoana izany fa tsy olon-doza araky ny fiheveran-dry azy akory e! Ary matoa izy nanafatra an-dry ho aty aminay a, dia efa nekeny ry na mahantra na manan-karena. Na tambanivohitra na avy aty an-drenivohitra. Mikarakara be mihitsy anie izy ato fa hoe handray vinantony amin'ny sabotsy e! Izany ve? Eny ho'a! Ilaina akia ry Malala ny fifankafantarana amin'ny fianakaviana. Tsika roa rahateo efa ela niarahana. Aleo dieny izao dia efa mifanerasera ny andaniny sy ny ankilany, amin'izay tsy sahirana rehefa tena hiroso. Hum. Aza matahotra ndry fa tsy hanao toy ireny tany amin'ny restaurant ireny intsony aho e. Ekeko izay safidin-dry raha mbola tsy vonona ny hanambady ahy ndry. Ny angatahako fotsiny dia aza ariana aho. Izany tsy anta an! Eny ary e! Tsy mieritreritra ny hisaraka aminao izany aho ry Fetra raha nangataka fotoana hieritreretana taminao aho. Aza manahy ianao fa efa anao manontolo tsy andrimbinana aho. Dia ahoana izany ny fotoanantsika sy ianao amin'ny sabotsy? Alainao aty an-trano aho an! Alaiko amin'ny fiara any Talata Mivolonondry ndry a! Raha izay no mampetipety an-dry e! Mifohaza maraina fotsiny fa mety amin'ny 8 aho dia efa tonga any e! Dia manaova ihany koa mafana tsara fa mandrivotra be eny an-dalana eny rehefa maraina. Ok sefo. Zay fa tapahako ity sao efa te hatory ndry ary e! Tafandriamandry ry dia mampamangy ao amin'ny dadan-dry ao. Manifisa mamy izany malalako izany a! Dia bisous. Soavamandry Fetra. Aiza foana koa ty vinanto vavinareo ry mama a! Tsy efa tamin'ny 7 maraina ve Fetra no niainga teo naka azy any Talata Mivolonondry nefa amin'ny 12 atoandro izao tsy mbola tafaverina ihany ka a! Hey, mety tratran'ny embouteillage re izy ry Dera matoa tsy mbola tonga hatramin'izao a! Sao heverinao férié tokotany ery io koa ary ty Talata Mivolonondry ka hoe indray mipi-maso dia ho tafaverina aty Amandroseza e! Aa ka ela loatra e! Bany zany efa ramaka be ko! Ka tsy hitako koa nge ze hanafihan'ny Fetra sipa mipetraka any amin'ny dezaka be any e! Eto Mandroseza raofina amin'ny sobika ny sipa mantsy! Aiza ko! Any ambanivohitra be any ndray lery iny mitady tsy hain-rany! Bandy mitapy tsisy saina mihitsy iny ka! Samy manana ny tiany io ry Dera fa aza be fanakianana eo ianao a! Marina izany ko! Ianao aza lehilahy lehibe efa 37 taona io mbola tsy nahita izay ho anjara tandrifinao ihany. Ush! Tsy mihevitra izay any Ambato fa ilaozana manenjika revy erako izao vodimbototra rehetra izao. Zarazaraina amin'ny fatim-behivavy janga rehetra io ny hatanorana sy ny karaman'ny sasarana. Hum! Zay ndray le taim-bava. Fa nareo ve ry mama dia tsy velona raha tsy mitatasika ohatr'izany e? Aizako! Isaky ny miposaka io masoandro io dia sermon na morale ohatr'izany foana. Hum! Tena manorisory mihitsy e! Ohatran'ireny hoe tsy mba tanora ireny nareo vao nateza sy fotsy volo ohatr'izao rangako. Nandalo fahatanorana izay fa tsy naditra sy nanimba tena toa anareo ry Dera a! Ny anao dia ilingilingiana daholo io fiainan-demony rehetra io. Sady midoroka no misotro no mijangajanga. Maninona izao raha mipetraka tsara toa an'i Fetra fa tsy manaotao foana? Fetra, Fetra. Ah, dia mitenena koa rehefa iny zana-drahavavinareo no tianareo fa tsy za zanakareo e! Raha tsy zaza naloaky ny kibonareo niko, aiza ko, iny foana no ireharehana eto. Mbola ivadihany nareo fa dia ataovy dia efa miteny aho zay a! Aa! Matoa tsy sasatra miteny dia tsy tia hahita anao hanenina noho ny ditranao ry Dera a! Ny zanaka tiana anie no anarina e! Aleoko tatabava amin'ny fananarana anao toy izay hahita anao hanenina rehefa any aoriana any. Ka tsy maintsy mi-defoule izao bandy izao Rabôfy a! Indrindra hoe raha mbola misy koa ny saosy. Ny kôfa tsy maintsy manala azy na faly ianao na tsy faly. Eh, ataovy ary! Eh, ataoko mihitsy ka a! Hisangy aminao mantsy ny fiainana rehefa hamely anao. Tandremo fotsiny sao voa any dia aty amiko no mitotototo a! Ajanony any amin'izay izany resaka izany fa mandany jiro e! Eh! Sady efa iny miditra amin'ny vavahady iny koa ny fiara mitondra ny vinanto vavinareo avy any Avaradrano any e! Eh! Ndana tsy enao eny ambaravarana eny sao dia lazainy fa miavonavona eo ty ianareo ko. I Tsanta moa le anaranao teo anaka? Ieny tompoko. Tsanta Fenomanana no tena anarako fa Tsanta ny fiantso ahy. Humm, tsara tarehy tokoa akia ndry ka. Hitako le zana-drahavaviko no tsy nahatahan-damba vao nahita an-dry. Ndry foana anie no ataony eo ambetin-dresaka ato an-trano ato e. Rehefa tafaresaka iny izay mianaka. Tsara izany ratovovavy ry nenitoa a! Hendry be izany sady maotina kely. Alaiko vady ho ravaky ny tokantranoko izany rehefa milamina tsara ny projet-ko hoe hoy aho hoe makatsy makaroa hoe voatantarany hatramin'ny toerana falehanareo rehefa mampiaraka e! Izany! Aza dia manao izay mahamenatra re ry nenitoa a! Angaha dia tsy maintsy tantaraina daholo io atsanga tsy aman'orana rehetra io rehefa miresaka e? Tsiambaratelontsika sy Neny tonga izany ka tsy tokony teneninao mitsanta mihitsy e! Maninona anefa izany e? Tsy hitako izay mahamenatra an'i Fetra amin'izany. Angaha moa izany zavatra ratsy? Hum. Na izany kosa aza tsy tokony sintominao takan'ny siligoma ohatran'izany le resaka fa lasa mivoana ko. Eii. Laingalainga tokoa aloha fa tena mahafatifaty ity ankizin-dRafetra ity a! Tsy arakaraka ny maha tambanivohitra azy fa tena zanak'anjely tsy misy tomika. Raha io izao no kitena kely a, tonga dia mandravarava be. Vereziny lavitra aloha ry Nathalie sy ry Sabrina a! Mandimandina mampitia anaiky tery izato molony. Hum, nahavoa ihany aloha Rafetra nahazo an'ity sipa ity e. Mahakamo koa ny fomba fijerin'ity Dera Cousin Fetra ity ka. Hatramin'izay nidirako teto, tsy misy ataony afa-tsy ny mandinika ahy. Vao teto ny masony daholo ny bika aman'endriko. Manomboka any amin'ny kiraroko ka hatraty amin'ny volon-dohako. Raha nihinana angamba ny maso, efa ela ny lanin'io. Sahala ny vao nahita vehivavy rangahy. Amin'izay indray efa angarihana mbola mangala-pijery ihany. Kay letia e! Hein! Toa mangarika be. Ary tsikariny angamba nitilitily azy teo. Tratra indray ialahy tamin'iny ry Dera. Hum, ary tena ohatry ny sipa miavona be ty izany an! He! Aza atao madinika toy io io zanak'olona io ry Dera fa tsy mahazo aina mihitsy a! Aa! Jereo anie raha maharay sotro mihitsy izy amin'ity ataonao e! Hein! Ahodino ny masonao fa tsy manao jerin'adala toy io! Hum, aza rarana ny nofy kosa izy ry nenitoa. Tsy isan'andro ange lery no ahita tovovavy tsara tarehy ohatran'izao e! Na izany aza ko! Tsy misy azony atao afa-tsy mitsiritra koa eo. Ny maso mijery tsy mitondra mody hoy ny fitenenana. Aiza ho aiza amin'izao ireny tovovavy jefijefy mitondra ny dera any amin'ny karaoke isak'alina ireny a? Aa aza dedaka eo letsy ialahy Rafetra fa tsy ampahafirin'ny sipa manja koa ny ankizy lahy. Fanajako an'lah fotsiny ange ny tsikotiako an'io e! Fa io indray dia zakako ambongadiny io raha amboariko, azon'lah ve zany e? Andraiko izany vavan'i Didi ary ity. Galifantsy nge lty ety Rafetra e! Ok ilay hitandrina kely a! Dia efa miteny an'lah zay. Mitenena koa lesy rehefa tsy zakan'lah ny mahita anay mifankatia. Tsy eo lah ny be fihetsiketsehana eo, bandy be fialonana tsy. Iza koa no mialona an'lah e? Elah nga bogosy no hizaka a? Ka na bogosy elah na tsy bogosy ef za aloha no tiany, mazava? Sss. Mangina eo nareo ry lahy a! Fa mahamenatr'olona mihitsy. Efa eo amasom-bahiny tony mbola mampiseho toetra ratsy ihany. Tsy mahay miara-monina fa ohatran'ny kisoa sy ny alika. Ny iray zokimbomanga, ny iray zandry adala. Hanako iny ihany ry Tsanta fa aza miraharaha an'ireo ndry a. Eny tompoko. Ny an'ireo efa ho lava retsy e. Mazotoa homana ndry dia manaova voky tsara an. Dia aza miraparapa sao kendan'ny taolana. Eny ry nenitoa a. Aza koboina toy izao ary Fetra fa mangilingilika ka. Za indray le tsy azo sangiana. Eo ary mba afaka anaiko ato anaty akanjon-dry ato ny tanako rehefa tsy mety kobokoboina ry e. Draidraidraidraidraidray. Ao a. Esory ihany iny tanana mamanala be ohatran'ny tanam-paty iny ka. Ah, ndray kosa e, tanam-paty ahoana e? Ataoko mahita ndry a. Mipetra tsara Fetra a. Ao a. Ah, mipetra tsara ho afo ny mangatsiaka. Inona ary ty ataon-dry ity e? Eo koa reto dia tsy menatra mifampisakoroka eo an-davarangana eo. Andro atoandro be nanary io rangahy dia tsy hitako izay tsy hidirana chambre fa tsy eo amin'ny hitam-bahoaka eo mifampibedabeda sy mifanafosafo. Mahatsiravina sy. Mipetra tsara hoa a! Fetra! Ao a, inona ary ity e? Le fetrafetra ity mihitsy koa nge no tena adala e! Za ve lesy no miaraka amina sipa mijajika be ohatr'izao dia dia ho jerijereko fotsiny fa tsy ataoko amin'ny fanaovana azy. Mangetaheta ambonin'ny lakana fotsiny ialahy ka misento manatiny e. Hum, mody tsy mikorapaka nefa any am-po miandry tataka. Fetra! Ah, andeha hitady revy any ivelany any aho rangahy fa mahakaleo be ny mahita an'ireto mifandamoro eto an-davarangana eto e. Manoatra rangahy noho ireny mijery film érotique ireny ko. Mbola ho avy lesy ny anjarako Rafetra fa ny lahy aloha ny aleha, ny retour kosa an-dRadera a. Hein! Ny lalana mankany Talatan'ny Volonondry angaha no tsy hitako hitadiavako an'i Tsantamalala an'lah io. Et c'est ra cousin eh. Fetra hoa! Fetra! Lasa lasa mbiroa. Ilazana azy ireo ravom-pitiavana feno hasambarana. Tsay feom-baliha toa manakora njay fitia. Manainga moramora. Andriamanitra ô! Sa ny fahatairako? Iza koa ity? Inona ary ity taitaitra be ity ry Tsanta a! Ha! Jereo raha tsy raraka amin'ny tany daholo ilay voasary iray sy bika notazan-dry teo. Ha! Eo aloha ndry ampiako hitsipona an'ireto voasary latsaka ireto ka. Aiza ity ny sobika iny hanasivako azy e? Fa maninona aty aminay ianao ry Deza? Mitsangantsangana aty ry Tsanta a! Eny e, mirevirevy ery amin'ilay karaoke ery andrefan-tanàna ery izahay sy ny bandy akama dia mba nanararaotra kely aho nijery ny tanànako. Hum! Hay ve ka mahafinaritra be ohatr'izao ny tanàna aty Atalata aty e! Tena tsy nampoiziko mihitsy ange nahita an'ireto amin'ity saham-boasary ity e! Izany? Aa! Hum! Fa ety amin'ny manodidina ety izany nareo no mipetraka? Ie. Hum! Hitan'i Dery ry ala-kininina matevina be manakona ny tanàna ambany atsimo ry? Aa! Hitako io ka! Ao ambadik'io ala-kininina io no misy ny tranonay. Hum! Ny trano kely mitafo bozaka izay no fonenanay sy dadan-dry ao. Hay kosa! Andao hiaraka amiko ho any raha te hahita ny tranonay ianao e! Sady dadabenao izao ao an-trano ao dia ampahafantariko azy ianao hoe cousin an'i Fetra olon-tiako. Dia mba mifampitafatafa foana nareo mianaka. Hum! Nga aloha ndry tsy mazoto hitafatafa amiko ny hoe dadabe anareo indray no asain-dry miresaka amiko e! Ndry nge izao no tena tiako hiresahana ry Tsanta e! Mbola be dia be ny zavatra ataoko ry Dera dia tsy afaka mitaredretra aty an-tsaha aty aho. Zany e? Andao hanaraka ahy dia any an-tanàna indray tohizana raha mbola te hiresaka amiko ianao e! Ka ary maninona hoa raha ndry ny manaraka ahy ary amin'ilay karaoke revena ery andrefana ery e? Mahafinaritra be nge any e! Sady tsy dia be olona aho izao amin'izao ora izao, dia sady amin'izay koa nge tsika sy ndry afaka. Afaka maninona? Afaka mirevy par silence akia fa ndry kosa sady afaka mikomandy hira koa ndry raha te hihirahira ohatran'ilay nataon-dry teo ka. Ha! Tsy te ho an'izany aho ry Dera a! Fa maninona akia a? Bedin'i dadabe anay ihany aho. Mbola tsy nanitsaka an'ireny toerana ireny ny tongotro hatrizay naha olona ahy. Hum, sady tsy mazoto ho any aho ka. Dia kosa e! Be loatra ny fakam-panahy amin'ireny toerana fimamoana sy fanaovana karaoke ireny ka hum, aleoko ihany mipirimpirina. Hum, izay indray ilay kôzy masiso. Tsy manandrana akory dia mitsaratsara sady. Efa hoe mahafinaritra be nge hoa any ry Tsanta e! Andao re fa tsy hampaninona an-dry ny hanaraka ahy ho any a! Dia sady hividianako an'izay tian-dry nge ndry e! Tsy manam-potoana ho laniana amin'izany ary Dera a! Tena miala tsiny be dia be. Mazotoa ianao ka! Santa kosa e! Za hody amin'izay. Sady dadabe zay efa sasa-miandry any an-tanàna. Ny varinay koa mbola tsy mitokona. Zay fa lasa a! Tsanta! Tsanta! Andeha ho aiza ndry e? Miverena akia fa inona ary ity ry Tsanta a! Tsanta a! Izay sisa ro kapoaka azafady ô. Dia menaka tapaky ny litatra. Dia sira vaingany fefa kilao. Atao anatin'ity tavoahangy plastique ity ilay menaka fefany. Misy savony gasy ve? Ay, anaovy anankiray. Aty ary ny volanao madama. Dia misaotra indrindra ô. Bonjour mademoiselle Tsanta. Mateti-piavy toa sotrokely anie ianao zandry Dera e. Inona indray izao no ataonao aty an-tsena aty ka? Ka mamangivangy an-dry kosa e. Sa dia tsy azony tokoa ny mijerijery an-dry aty an-tsena aty ka? Hisy afaka hanakana anao amin'izany ve moa rehefa izay no mahafaly ny fonao e? Ka iza no mahalalako? Sao dia hoe tsy tian-dry ny mahita ahy mihaodihaody aty Antalatan'ny volon'ondry aty ko? Ka na tsy tiako aza angaha moa ny tongotrao azo ferana tsy ankadia. Raha nisoratra tamin'ny dadabe anay ny tanàna, tena nisakanako tsy hitonantonana taty tokoa ianao. Mba marina moa? Mba miavona koa nge ndry ity ry Tsanty e! Sahasaha ratsy mihitsy. Sady manam-bava nefa manja kely. Atao inona koa vava raha tsy ampiasaina Monsieur Dera? Hum, sainiko tarehy fotsiny ny fiheveranao azy io. Ekena re mba tsy hifandirana e. Sady tsy hifamaly amin-dry koa nge ny handehanako aty Talata fa ihany koa fahafinaretana eo am-pijerena ny hatsaran-dry e. Tsia. Ah, ito aty tokoa aloha iny ariko eny iny hotrotroiko e. Ohatran'ny hoe dia tsy manaja vehivavy ireny ilay bandy. Eny tokoa raha io no tsy aritrao e. Ary dia mba manatona moa akia aty akaikiko aty fa aza dia misintaka any alavitra be any ry a. Lalana malalaka be io ry Dera fa aza mila vaniny a. Santa kosa e. Tsy hitako mihitsy izay tokony hipetapetahanao amiko. Angaha moa tsika mpifankatia ka hoe mila mifampitakisikisina rehefa miaraka eny an-dalana? Samia fotsiny mandeha amin'ny lalana tandrify azy dia izay. Raha mpifankatia nge zany tsika sy Tsanta dia afaka mifampitakisina ohatr'izao rehefa ety an-dalana e! Misy any anie ka! Ao moa Tsanta a! Ao moa e! Vao eo ianao no tenenina dia efa manondrana sahady. Ah! Mahasiaka izany ra olona a! Indy io ve zany dia tsy hiaraka amina bandy hafa mihitsy fa dia ho tokam-potaka amin'ny siny amin'ny fetrafetra iny foana e? Ie! Dia maninona? Ny ahy rehefa izay dia izay. Tiako Fetra, efa iny ny anjarako ka tsy mila hafa intsony aho. Zao a! Atoroko zavatra ndry ry Tsanta a! Ndao tsika sy ndry hifankatia dia tsy ampahafantarina an'i Fetra. Maninona? Dia rehefa tsy eo lery na hoe mandeha tournée dia za no misolo toerana azy eo akaikin-dry e! Hum! Zany hoa! Za koa nge mba bandy mahay manorokoroka sy mahay manome fitiavana ry piso kely e! Efa manana traikefa amin'izany mihitsy aho zao bandy zao hein! Ka ahoana mety amin-dry sa tsy mety ka? Ataoko adala ianao ka tezitra. Zay ndray Tsanta. Mpivaro-tena angaha ny fiheveranao ahy sa vehivavy lomorina? Tovovavy tahaka izao ihany aho dia sahinao miresaka zavatra maharikoriko toy izany amiko? Ka inona ary izao no maharatsy an'izany ka? Alalao any saina dia mba jejojejo rehefa kotikotiana vina ary ty e! Aiza tsony ry nahita jokera manatona fotsiny ohatranahy zao ka! Sady bogosy no be detente no mahazaka rafla! Aza matim-bavy ry anona a! Ary eto aty ny arokeliko fa maika hody aho ka! Tsy zary gaigy aminao akory nalehako taty an-tsena taty. Hum! Dia tsy aterina ve zany re e? Afaka manatitra an-dry amin'ny fiara hatrany an-tranonareo nge za raha ilaina e! Tsy mila e! Quatre mijajika be nge zany ry Tsanty e, le modely farany reny mintsiny. Fa tsy te hitaingina Touareg ve ndry e a? Manatongotra ary ty fa tsy kilemaina a! Mavesatra izany bidon izany ka. Sempotra a. Hum, mahatsaka harivariva indray malalako an. Avy indray ilay jiolahimboto ity. Otry, ary tsy mivoa ve ny ratsan-tanan-dry ry chérie mibata an'io bidon be feno rano io an? Tena mavesatra ange ireny bidon mavomavo ireny e. Tokony mba misy manampy an-dry mibata an'io fa reraka ko. Sady ny lalana mankany an-tranonareo koa mbola fiakarana be. Kony e. Taiza koa no nahitanao ny misy ny tranonay? Otry, impiry mivezivezy mitady an-dry aty aho ve ky ry Tsanta dia tsy hahalala ny misy ny tranonareo aho? Ny lalana mankaty aza efa haiko tsianjery. Hay moa dia arahanao maso hatrany an-dava-tranoko mihitsy an! Zany rehefa aty ky ry Tsanta a! Mila fantatra daholo na ny pitsopitsony kely indrindra amin'ny fiainan-dry aza. Sa tsy izany akia ry piso keliko? Sisy, mialà tany e! Na moa ry piso keliko an! Elah tsy mahay miaina. Aiza? Any an-tsaha tomorinao, any an-tsena rebirebenao. Aty am-patsakana koa mbola hisariana ho zoro ihany? Dia inona koa amin'ny manaraka? Aa, matoa kosa ary Tsanta mandany andro manenjika an-dry aty amin'ny dezaka aty dia noho ny fitiavako an-dry a! Zany ve ki dia tsy mbola tsapan-dry ihany hatramin'izao a? Rediredy! Ka inona ary no ataoko mba hoe hitiavan-dry ahy mihoatra an'iny cousin-ko iny e? Lazao ki fa tanterahako daholo raha mbola vitan'ireto tanako ireto a! Tena sérieux nge zany e! Marina e! Mialà tany ianao ry Dera a! Zany moa e! Miteny moramora aho zay a! Tsanta akia! Esory ho ahy ny tananao fa ianao ve marenina e! Ety e! Tsy afaka hiresaka milamina mihitsy ve izany tsika sy ndry ty a? Tsy afaka! Mazava! Hum, eo moa ki chérie fa aza dia ampifilafilaina ohatran'io le bandy a! Ahoana? Hividianana kiraro vaovao? Sa firavaka sarobidy? Sa horohoko eto amin'ny molotra ohatr'izao? Lilika ratsy! Kay! Kay Litesy! Sahaza an'ity tsara izay ka! Kay! Tsy mahay miaina fa be kitikitika ohatran'ny inona. Ka asio eo ihany aho raha mbola mitady a! Mivazivazy aminao aho mantsy izay. Hum! Lehilahy ohatr'izao aho ve dia sahinao ny mamelaka ahy? An? Ny reniko niteraka ahy aza ange tsy nahasahy mikasi-tanana ahy dia ianao indray no miseho amin'ilay mandoto ny tarehiko amin'ny tananao vakivaky sy feno kitro iny? Mipetraha tsara amin'ny sisa rehefa tsy te ho voakasikasika e! Hum! Vehivavy janga no azonao savisavihana fa tsy hitsanta velively. He! Tondrahako ny rano eo ny akanjon'ity madio be io a! Hum! Tsy hampahafirin'izay manja akory angaha ianao fa aza mihambo eo a! Sady efa ringitra kely ity no tsy ampy sakafo mbola manintsan-dehilahy ihany. Sauvage mahatsiravina hein! Ho hita tena tsara moa no valin'izay e! Mampitandrina aho zay! Ho hita tena izany e! Za nga matahotra an'ity? Mandoto rivotra iainana ahy. Angady sy atsimbilona no hitsenako an'ity aty raha mbola mitsolatsolana aty Talata aty amin'ny manaraka. Ataovy tsara. Maninona hoa ndry no mangingina be androany e? An? Sahala amin'ireny olona miasa saina be ireny. Jereo anie raha nikasihan-dry akory ilay sakafo naroson'ilay serveur teo e! Nefa dia le laoka tena tia indrindra no commandiko. Tsanta a! Marary nga ndry an? Ho teneniko an'i Fetra fa resy avela amin'izao e! Nefa raha ho teneniko azy, tsy hataony io maratra io iny terateran-doza iny e! Fetra mantsy rehefa tezitra izay manahirana ihany. Tsy azo alamina mihitsy fa toy ny biby voan'ny haromontana. Hum, aleo tsy tenenina ka. Tsy te hampiady olona aho. Sady mino koa fa tsy hahasahy hanatokatona ahy intsony i Derine taorian'ny felaka nataoko azy iny. Akaiky hanohako mihitsy mantsy ny tarehiny tamin'iny. Mbola aiza anefa no hanaovako azy e? Tsy novalin-dry mihitsy ange ny fanontaniako teo ry Tsanty e! Maninona hoa ndry a? Marary? Sa manana olana? Salama tsara sy tomady ary Fetra a! Sady tsy manana olana. Ry sary hosodoko mipetaka amin'ny rindrin'ny restaurant ry no nanaitra ny masoko teo dia izay no nahavariana be ahy fa tsy inona akory. Humm. Mbola zaza fanahy marina re ry Tsanta ka tsy mahay manao kinafinafina. Vakiana amin'ny tarehan-dry fotsiny hoe mandainga ndry. Tsory amiko raha misy olana ndry ry Tsanta a! Aza ahodikodina toy izany ny resaka. K'efa hoe tsy misy niniana izany hoa fa fetra koa. Raha manan'olana aho avy dia niteny fa tsy mila vozonana ohatr'izao. Ianao no efa diso mandefa saina lavitra loatra dia mamorona ny tsy misy. Dia maninona koa izao raha tsy mikitakita ohatran'izany e an? Fanontaniana tsotra fotsiny nge no napetrako teo ry Tsanta fa ze manery ndry inona akory e? Hum, tena niova mihitsy ndry ity tato ato zay ka. Ndry ity aza sao dia mba manao sipa any ivelany any dia miandry kendry tohana fotsiny hisarahana amiko e. Aza mifanendrikendrika re ry Fetra a! Hitanao nisy lehilahy niaraka tamiko angaha teo ka? Ka aiza no ahitako izay ataonao any ivelany any rehefa tsy eto ako? Za tsy te hiteny anao fotsiny anie ry Tsanta fa efa reko tamin'ny mpiray vodirindrina taminareo fa misy lehilahy mitanaraka anao izany foana hono aty Atalata aty. Lehilahy iza? Asa! Raha tsy sipanao ve hitonantonana hitady anao aty ambanivohitra aty? Nisy nahita teny an-tsaha hono nareo, nisy nahatsikaritra teny an-tsena ihany koa. Ary mbola tratran'ny olona nanoko resaka tany am-patsakana tany tamin'ny andro harivariva. Ka ahoana, marina izany sa tsy marina? Zay ary le fanahiako. Tena nisy nahita ny fandalovan'ny teratany an-tanàna tany. Mpamosavy mandeha alina aza moa misy mahita ko. Mainka fa iny lehilahy dedaka sy jejo be iny. Tsy manan-kavaly ianao an! Ny tsy tiako ny ahy no miray vilia amin'ny rafy lahy ry Tsanta a! Tsory fotsiny raha misy olon-kafa miaraka aminao any fa tsy za no anaovanao cinéma lava eto e! Noheveriko mba tovovavy mendrika sy madio fitondran-tena ianao kay jokotsoriaka, mpihatsara velatsihy! Aleoko lavitra ry kala mifankatia amin'ny makorelina toy izay miaraka amin'ny vehivavy manafin-toetra a! Mba avelao kosa aloha hanazava ry Fetra fa aza dia tonga dia tsaratsarainao tsy misy porofo toy izany a! Tsy mila fanazavana avy aminy ao ry Tsanta f'efa mibaribary toy ny mivahy an-kandrina ny famitahanao ahy! Mba nitia sy nanaja anao ihany aho nandritry ny 3 taona niarahantsika izay nefa fanitsakitsahana no nasitrinao azy. Fetra a! Mangina eo ianao e! Makadilo sofina ny mihaino ny feonao. Raha izany hatezerako izany no ampiharina vao felako teo ianao. Vehivavy maivan-doha! Tena tafahoatra kosa izany vavanao izany ry Fetra a! Sao mba tsy rariny e! Efa mitoroka amin'ny zavatra tsy nataoko ianao, mbola manevateva ahy koa. Mba lanjalanjao ihany ny teninao fa mba nosoran-dreny menaka ihany izao tovovavy izao na dia mahantra fara-hidiny aza e! Aza manao ranomaso manetsi-kelika ao e! Mibaboha rehefa tratra fa tsy mbola manamari-tena ihany e! Makaleo be akoa rangahy le mahita ny tavanao a! Makaleo! Dre! Eo anao fa lasa. Mandehana tongotra mody fa tsy misy fetra anaty trano any an-tranonareo zany mihitsy. Fetra! Fetra! Hay aza mifampitazotazona e! Fetra! Esory ty tanana sao tapahako. Soava ty dia tandremo sao taingenan'ny mpamosavy any anaty ala kininina any amin'ity andro maizina sy avy orana be ty e! Ary aza manantena ny hifamerina amiko intsony koa fa efa vita hatreo ny amintsika! Fetra! Allez! Aza ataonao an'izany kosa ry Fetra! Olon-tiako anie ianao e! Ny tiako ianao matoa nanaiky niaraka taminao. Aza ariana malala. Mahantra loatra raha ilaozanao. Fetra! Miverena re! Fetra! Dia vitanao ve ry Fetra ny namela ahy hody irery aty anaty haizina sy mangingina tsy misy mpandalo ohatr'izao e? Amin'izay andro avy orana be sady mikotrokotroka. Mbola aiza ity any an-tanàna? Atsasak'adiny miala ity lalan-tany be ity. Sady mamakivaky ala kininina be. Tsy tia ahy intsony tokoa ianao ry Fetra matoa mahavita mandao ahy toy izao aho. Inona koa moa izay za e? Misaraka amiko ianao androany. Rahampitso ianao mahita tovovavy hafa iarahana indray. Hay, manaikitra koa izany kiraroko izany ka. Kay. Kay. Hay, ny akanjoko koa ity hotsaky ny orana tanteraka. Ah, aleo hialoka kely etsy ambodikininy etsy aloha ka. Rehefa mitsahatra ny orana vao manohy dia indray. Sady hipetraka kely koa fa tena reraka. Inona koa izany mikofokofoka be any anaty ala kinina izany? Marina mafy tsy misy olona mandehandeha anaty ala ato. Iza koa izany e? Aza hitako re ry Tompo ka olon-dratsy izany. Jesoa a, matahotra aho. Oay! Mama! Tratrako amin'izay ndry ka! Tadidin-dry ny vava nataon-dry tamiko afakomaly an! Tadidin-dry ve hoa e an! Aza ampotsirinao mafy toy izany re zandriko ry Dera fa marary a! Tadidy ve e? Esory ny tananao! Hum, ka tsy efa niteny tamin-dry moa aho fa tsy hataoko vita mora ireny zavatra nataon-dry tamiko ireny an! Mitady tany tsy misy fasany ndry ry Tsanta ka sendra mpinan'olona. Ndry indray dia tsy havelako eto raha tsy mahazo famaizana tsaratsara avy aty amiko androany. Izany ary aloha ny voalohany e! Maninona kosa no dia atosika mafy toy izany aho Dera? Izany e! Ay, ay, kay. Mbola aiza re e? Mihoatra ny tongotro marina. Kay, ah, tsy afaka mamindra intsony aho. Ay, ay, tena marary be. Ah, ka sahaza an-dry tsara izao ko. Mihoso-potaka hatrany an-tampon-doha ka hatrany am-paladia. Ka ahoana? Mbola ampiana? Mbola ampiana ve ho'a e? Aka, oaka ka, oaka ry Dera, oaka marina e. Vao ny tanako fotsiny ve no miainga dia tora-kovitra ianao e? Mbola aiza izany rehefa ny heriko iray manontolo no ampariko aminao? Mifona aho Dera, tena mifona aho, aoka izay fa tena matahotra aho. Ray miketraka nefa be sekoseko. Misangy aminao aho mantsy a! Tompon'ny samy sy ny fahefana izao bandy izao ry Tsantaka tsy azonao vingavingaina mihitsy a! Tsy azo vingavingaina! Rehefa miteny aho hoe andao isika hiaraka dia mila manaiky ianao fa tsy izany aho ahaizanao vava sy anaovanao faingafaingan-tanana ohatr'ireny. Jereonao ange io fery be nataonao tamin'ny tarehiko io e! Hitanao io? Io indray dia tsy ataoko vita mora satria asan'ity tananao miofakofaka ity. Io re fa onerako izay tsy nety nataoko anao hatramin'izay fa avelao re handeha e. Handeha e? Tahian'Andriamanitra re ianao e. Aza matahotra fa tsy hilaza izao zavatra izao amin'iza na amin'iza aho raha avelanao mody. Dray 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 tsy misy miala eto izany ry Tsantakelin'i Fetra a! Vao fisantarana ve no vita dia ho lesa ady ianao an? Tsy misy miala eto! Ary avia aty akaikiko aty ity fa tsy mody mandady eo nefa mitady anao tari-dosa. Avia hoa! Avia ity aty e! Avia ity anie! No voloko! Hay! Aza sintonina ohatran'izany re voloko fa marary a! Ordera! Hay! Avelao ny voloko e! Zao, zao a, zao. Tsotra ny fanarahantsika ry Tsanta. Na ianao hanaiky mora foana na ataoko an-kerisetra ity revy ity. Ka izay iray tianao fa ny tanjona dia tokana ihany dia ny hisian'ny fahafinaretana matsiro be anio alina ato anaty ala kininina ato. Ka ahoana? Inona no mety aminao e? Ah, teneno fa ela be, inona no mety aminao amin'ireo safidy roa ireo? Valio malaky aho fa mandeha ny fotoana e, haingana! Malaky e! Tsy misy hanaiky ho viraviranao izany eto r'ilay jiolahimboto ity a! Ianao no iza naneritery an'izay tsy tiako atao? Any ny vatako fa tsy fanananao. Tsy ataonao kilalao ny nitandremako ny tenako hatramin'izay firy taona izay. Ny olon-tiako aza tsy mahasahy mikasika ahy ka ianao indray no handeha hanararaotra ahy? Sanatria anie izany! Humm, izay ny teninao farany? Izay! Ka rehefa tsy azo ifanarahana ary ianao dia mahazakà loham-boto e! Ary tonga dia vidiko izany akanjo izany e! Vonjeo! Vonjeo! Tena mi-sonner libre fotsiny telefaonina an'i Santa. Hatry ny alina niezaka niantso azy tsy nahazo azy mihitsy. Hum, dia mbola tezitra amiko foana ve ianao ry Malala e? Tena tafahoatra kosa izany vavanao izany ry Fetra a! Sao mba tsy rariny e! Efa mitoroka amin'ny zavatra tsy nataoko ianao, mbola manevateva ahy koa! Mba lanjalanjao ihany ny teninao fa mba nosoran-dreny menaka ihany izao tovovavy izao na dia mahantra faraidiny aza e! Aza manao ranomaso manetsikeloka eo e! Mibaboha rehefa tratra fa tsy mbola manamari-tena ihany e! Makaleo be ahy koa rangahy le mahita ny tavanao ah! Makaleo! Eo anao fa lasa. Mandehana tongotra mody fa tsy misy fetra anaty trano any an-tranonareo zany mihitsy. Tafody soamatsara tany an-tranon'ny raibeny ihany anefa izy iny alina iny sa nanahoana? Nikija be ihany koa mantsy ny orana alina. Enga anie ka tsy naninona ianao ry Malala fa nitebiteby mihitsy nge izany saiko izany nieritreritra anao e. Hum. Oay! Iny kosa anie izy fa mirapelina ka. Hitany angambany ilay appel manqué-ako be dia be teo. Allô? Tena mifona akia Malala a! Mifona marina e! Ny eto ny foko fotsiny ange hamaly hariva dia nahavoaka an'ireny teny maharary ireny tamin-dry e! Tsy mahafoy an-dry izany ary Tsanta a! Tiako ndry ka za no nahatonga ahy ho saro-piaro fa tsy inona akory. Sitrako raha ifampizarana amin'ny olon-kafa ny fitiavako an-dry e! Mba valio akia ry Tsanta fa aza mihaino eny fotsiny a! Dadandry ty ry Fetra fa tsy Tsanta a! Dadandry? Manahoana Dadandry a? Fa aiza Tsanta no ianao mampiasa ny finday-any e? Aa! Mba omeo ahy izy ry Dadandry azafady a! Raha eo akaikinao fa mila miresaka aminy araka izay haingana aho. Fetra a! Tongava aty amin'ny hopitaly ianao zao dia zao fa marary mafy aty ny olon-tianao e! Maratra be izy sady tsy mahatsiaro tena e! Maninona tsara fa nisy inona ry dadandria? Maninona tsanty e? Nenjera angaha izy sa sa accidenté? Tongava fotsiny ry anaka fa rehefa aty miresaka. Aza ela ianao sao dia tara loatra an! Ho avy aho e! Ho avy aho ry dadandria a! Mahereza Fetra, mahereza re anaka fa tombon-dalana ny azy a! Tsy misy azontsika atao afa-tsy ny mionona. Mila manaiky sy mankatò ny sitrapon'Andriamanitra isika satria alahatra fa tsy mpandahatra e! Mionona re anaka ô! Mafy loatra ry nenitoa. Mafy e! Fotoana fony niarahanay roa kely. Ny sambatra tao anatin'ny fitiavana dia dia lasa sahady ve ilay malalako e? Maty noho ny hetraketraky ny tsy mataho-tody. Maty ilay olon-tiako ry nenitoa. Ah, mahereza letsy ry Fetra. Mitraka fa lehilahy ny tena e. Tsy misy azontsika atao ny amin'izany. Ka ny maty izany tsy hiverina intsony ko. Dia kihon-dalana vaovao ny azy manomboka eto fa ny an'i Langy fiainana mbola hitohy ary mbola ho lava e. Courage lesy cousin, courage elah. Don Bosco. Loatra lesy ny fahafatesana ry Dera. Maka tsy miera sady tsy mamela mahazo. Marary loatra e. Tena tsy zakako. Tsanta a. Tsanta. Mampalahelo ahy lah ry zandry kely saingy tsy afaka ny hanao inona intsony moa e. Rano raraka tsy azo raofina ireny ditaditako alina ireny. Tsy dia tao anaty kajokajoko loatra ny hamono ny olon-tian'lah fa ny vono sy ratra nataoko azy no nahafaka ny aiko. Raha mbola velona teo konko i kiala kely iny mety problème vaovao indray e. Ss, ny maty ihany lesy no tsy miteny ah. Sahaza ho an'i kiala ratsy iny koa ny fahafatesana. Yes e. Dia ahoana tokoa moa izany ry Fetra ny fandaharam-potoanan'ny fandevenana an'i Tsanta? Rahoviana no hasitrika ny razana? Hanainga hatrany anio hariva ny fiara hitondra azy ary nenitoana. Dia rahampitso amin'ny 11 atoandro izy no atao veloma farany eo amin'ny fiangonany any Talata Volonondry. Ary hihazo an'Ankazondandy avy eo e. Any mantsy no misy ny fasana andevenana azy. Ndry, ka ndao ary isika mianaka hiomana dia ho any Talata raha izany e. Sady hanampy ny fianakaviana fikarakarana ny razana ihany koa. Dia firy anaka ny lamba mena tianao hovidiako any Tsanta hanampiana ny lamba hamonosana azy? Aza misahirana ny amin'izany ianao ry nenitoa a! Razana efa voafono lamba mena ange no nentin'ny fianakaviana nody any Talata any e! Angaha? Izany ry nenitoa. Simba tanteraka noho ny vono natao azy ny nofony ka tsy nampiandrasina ela intsony fa tonga dia nofonosina tany amin'ny hopitaly. Raha hamoaka vola ihany ianao ry nenitoa dia firavaka vidiana mpanarahako ny maty fa izany no mba zavatra ankafizin'iny malalako iny a. Za aloha angamba ry zareo tsy afaka ny ho any Talata any fa dia ampitao amin'ny fianakaviana ny teny fampiononana avy aty amiko e. Mamangy an'ny fahoriana hono hoe dia ho tsara levenana ange ny maty e. Andraso. Ity. Ity misy vola e. Dia vidiano couronne tsara tarehy. Asio soratra hoe ho an'i Tsanta tsy foiko. Avy amin'i Dera Zodano dia ampio hoe mandria am-piadanana ry zandry tiako. Zay fa dia mahavità ratsy ry nareo e! Dia handeha tokoa ve ndry ry Tsanta? Fa nahoana e? Neniko tongotra aman-tanana, ny hadisoako mahaliana ry aiko a! Raha nampandefitra ny hambom-poko aho, tsy nitranga izao fahoriana izao. Averimberiko foana fa tia anao ary Tsanta. Tia ary tsy tia tovovavy hafa ankoatra anao intsony. Ianao milaza fa ny fitiavako anao kosa ho tehiriziko mandrakizay ato am-poko. Aza mitana alahelo amiko intsony akia. Mandehana amin'ny fiadanam-po dia mamelà ny heloko ity hadalanao. Ee, mitsangàna amin'izay teo leroa fa aza finina mafy ohatran'izao io razana io a! Avelao ny fianakaviana hanitika azy amin'izay fa mandeha anie ny fotoana e! Hariva ny andro sady mbola lavitra ny lalana mody ko! Mitsangàna ry Fetra fa maloto ny patalohanao a! Miarena re teo e! Jereo fa aty aminao daholo ny mason'ny mpandevina! Etsy ho fafako amin'ity mouchoir ity re ny ranomasonao e! Dia mitsangàna teo amin'izay an! Lasa izy ry nenitoa. Lasa le malalako. Tsanta akia. Aza ilaozana ahy e! Aza ilaozana aho a! Aoka re izay ry anako ô! Mitsangàna ato efa ampy izay e! Ampy izay Fetra a! Hery a! Tsanta! Malala! Aoka izay leroa! Ampidiro amin'ny varavaram-bato amin'izay ny razana ry zalahy a! Nataoko aiza ary izay karatra fakako vola any amin'ny banky izay e? Le dia. Aiza ary izay? Fa inona ity karokarohanao eran'ny trano ry Dera a? Ka tena tsy hita ary mama izay nalehan'ilay karatra fakako vola any amin'ny banky a! Fa tsy any anaty portefeuille anao ihany ve ny fitoeran'ny carte bancaire anao iny e? Sa nafindranao toeran-kafa? Ka efa nisavaiko ny polo kely ny portefeuille-ko aho fa tsy ao ilay izy e! Tsy tadidiko hoe nataoko aiza ary izay. Efa nojerenao koa ve any anatin'ny tiroaranao, ny lalimoara, ny paosin'akanjonao? K'efa tsy tapitra nosavaiko aho hatrany ambany fandriana ry mama fa tena tsy hitako ah! Tena lany aiky mihitsy aho mamadika ambony ambany ny entako ato an'efitranoko ato fa tsy ato mihitsy ilay karatry ny banky e! Hum hum! Reraka fotsiny aho rangahy miondrikondrika ko! Ka matoa tsy hitanao ato an-trano anie ny carte bancaire-nao izany dia mety latsaka any ivelany any e! Fa tsy tsikaritrao no nahalatsahany ry Dera a! Iza koa moa no mahalala, ianao mamomamo ireny dia tavela any amin'ny toerana nirevenao tany ny karatrao? Aa za tsy mametrapetraka an'iny fahatany izany ry mama a! Mety nisy nangalatra izay matoa tsy hitako ato an'efitranoko ato. Ndry! Iza izany no tadiavinao hangalatra ny carte bancaire-nao eo? Tsy haiko. Iza sy Fetra? Hein! Asa! Za ve nahita an'izay olona mitsofoka ato an-trano ato rehefa tsy ato aho e? E e e e! Aza ny olona ato an-trano no endrikendrehanao nangalatra ny zavatrao ry Dera a! Fa karohy tsara aloha. Raha tsy olona tsy miasa izay sy fetra aminao no hangalatra ny vola kelinao any amin'ny banky any, ianao no efa maty hiarika ampitapitapin'ny sigara sy ny toaka anao. Sy nareo koa rangaha ohatry ny vao maika mampisavorovoro sy. Mivoaha rangaha nareo rehefa tsy hanampy ahy hitady ny carte-ko izay fa tsy hoe eo be tatasika fotsiny eo a! Fanampiana no tadiavina nefa morale indray no azo. Mandrebireby. Aha. Misaotra leroa fa dia ho vitaiko samirery amin'izay ny lalana manivaka an'iny anak'iny iny a. Ao aloha. Ataotaovy fotsiny aho lolohan'ity vavy kitapo kely ity dia mahazo mandeha se avy eo a. Ohatray marina. Saika adinoko e. Ty. Radio Don Bosco. Ty mba misy vola kely hividianana sy goûter a. Dia misaotra indrindra nanampy an'i dadabe nitondra an'ity enta-keliny ity e. Izay fa veloma ry lekely a. Veloma dadabe e. Eh. Isaky ny manivaka eto amin'ity ala mikitroka ity ary tsanta dia mipololotra tsy tanako ny ranomasoko. Indrisy anaka. Toy ny azoko an-tsaina izany fijaliana nentinao teto noho ny sompatra sy ny haratsiam-panahin-draolombelona e! Naninona ary aho no tsy teo anilanao tamin'iny alina mamirifiry iny e? Malahelo anao aho ry Tsanta. Ianao no harena tokana sy sarobidy indrindra tamiko nefa mbola nalaina tamiko indray. Eh! Miharatsy loatra izao fiainana izao ka. Maro loatra ny olona andevozin'ny ditra sy ny filàn-dratsy ka manao tsinontsinona ny tsy manan-tsiny. Tena tsy rariny e, tsy rariny. Izao ilay zafikeliko, ay, maty aho ry razako. Hatray marina, voafingan'ny bozaka aman-dady ny tongotro. Saika notatazan'ilay vatobe ny lohako raha tsy nahay nianjera aho. Oadray marina, raraka daholo marina ilay fotsimbary tato anaty kitapo keliko tato. Ity ve moa azo andrahoina intsony e? Fa angaro amin'ny fotaka sy ny ravin-kazo maina ange izany e! Ee, aleo aloha ofona ihany fa rehefa any an-trano, ity ny anaovana azy e! Hum! Dry! Ary. Ary inona koa ity zavatra mangamanga miraikitra amin'ny bozaka ity? Ka, ka tsy tony ve le atao hoe, ie, tony atao hoe carte bancaire? Ka inona no ataon'ity karatry ny banky ity ato anaty ala kininina ato ary? Monsieur, Monsieur Ranjakason Dera moa? Aa. Aleo mihitsy aho andeha any am-piasana any Fetra dia aseho azy ity carte bancaire ity ka. Tsy tongatonga ho azy tato Analak'Inona tato ity carte ity fa misy antony io matoa latsaka teto. Mitonia aloha se ry Fetra fa aza dia entikentim-po ohatran'io ka. Tsy vahaolana anie izao zavatra kasain'i se atao izao e, marina e. Fetra a. Avereno amin'ny toerany iny antsy eny an-tanan'i se iny dia andao tsika mianaka hiverina hidinika any amin'ny biraon'i se hoa. Tsy hiverina any intsony ary Dadandria. Ka tsy mety izany e! Mbola be ny zavatra ataoko. Tsy maintsy mody amin'ny mandry seza zao dieny izao aho hifanazava amin'i Dera. Hum. Maninona moa ny carte bancaire an'le tsy manjary iny no hita latsaka tany Talata Volonondry? Matoa iny karatra iny very tany anaty ala tany dia misy idiran'le alika maty iny ireny vono sy herisetra nahazo an-tsanty ireny e! Fetra, fetra. Sao mba tsy an'izany dery izany akory iny karatra iny fa i se no tsy mamaky tsara e! Be dia be anie ny olona manana anarana mitovy e! Any dery io ry dadandry a! Tsisy olona hanana anarana hitovy tsy misy valaka izany. Ary tsy kisendrasendra no nahaverezany iny karatra iny tany anaty ala tany fa le tsy vanona iny mihitsy no namono an-tsanta. Hum. Dia inona anefa izao no ataon'se rehefa tafahoana amin'izany dia izany ka? Hamono azy? Voalazanao e! Fetra, aza miadaladala leroa. Handatsaka ain'olona dia dia higadra an! Tsy raharahako ry Dadandry na ho any Ambalatavoahangy aza. Ny fantatro fotsiny dia tsy maintsy matiko iny androany. Mangidy tamin'ny olon-tiako ny viravirainiko ireny. Noho izany tsy maintsy mamaly faty aho e! Fetra, miangavy an'se farany aho. Esory ao an-tsain'se izany hamaly faty izany. Mandehana amin'ny fahitsiana sy ny fahamarinana dia aleo ny mpitsara no hitsara ny olo-meloka fa tsy hamaly ratsy ny ratsy akory e! Ny lalanao mody zorona ry dadabe a! Ny ahy rehefa izay dia izay! Tsy asiana safary be. Ary mialà amin'izay ianao teo amin'ny lalako teo sao voadonan'ny moto eo a! Oay oa! Oi Fetra! O Fetra! Fetra a! Miverena sia fa aza manao toa fanaotra an'io a! Miverena hoa! Ohatran'ny marina! Fetra! Tandremo fa fiara mirimorimo be anie iny manitsy an'se iny e! Tandremo hoa! Nalaky tonga ianao ry Madame Hanitra. Efa tena nitebiteby be mihitsy aho teto. Soa aza fa mba hita tao anatin'ny telefaonin'ilay zalahy iny ny laharan'ny finday anao ko. Raha tsy izany tsy afaka nampandre anao an'izao vono izao mihitsy akory aho. Fa ahoana ry Dadandry a? Aiza Fetra? Ee, noraisin'ny dokotera vao eo izy e. Maratra be ny lohany any. Efa ho adiny roa izay ny dokotera nandray azy tao fa mbola tsy nivoaka hatramin'izao ko. Ry lanitro ô! Ka le moto nentiny aza anie potika tsy nisy niraisiny a! Raha tsy nanao aroloha aza izy angamba dia nipotsaka teo ny atidohany a! Le fiarabe nandona azy ihany niendaka be koa ny parasokany. Zany ve? Eny oa! Ka i Fetra mihitsy no diso ry Madame Hanitra. Trifatrifana loatra ny adala nitondra an'ilay moto nefa ny lalana tery sady be fiara mifamezivezy be. Dia izao ny vokany. Maratra ny tena, potika ny fananana. Maninona koa azy Fetra no misangisangy fiainana toa izany e? Efa fantatra fa mahafaty mbola atao ihany. Farak'izay olona mitandrina anie izy iny ry Dadandria rehefa eny an'arabe eny e! Fantany tsara ny zava-doza aterak'io moto scooter io raha vao manao kinanga. Inona loatra aza no nahaporitra azy no nisetrasetra toy izany? Hum. Andao aloha tsika sy ianao haka toerana ery amin'ny seza vato ery dia ho tantaraiko anao amin'ny antsipiriany ny zava-niseho ny atoandro teo ry Madame Hanitra a. Eny ary ko. Lazao ny marina ry Dera raha ianao no tao ambadik'ireny vono nahazo an'i Tsanta tamin'ny herinandro ireny a. Ny fahafantaran'i Fetra an'izany anie no nahatonga azy niharam-boina tamiko eo e. Ka inona no idirako amin'izay vono olona any ry mama a! Ary aza ahilika aty amiko mihitsy ny rihitra rehefa tsy hitanareo izay asiana azy e! Ny zana-drahavavinao no efa marary saina te hanan-dratsy any ko aiza no tsy hidiran-doza? Hum! Aza mandainga ry Dera a! Tsy adala akory Fetra fa matoa izy manao an'ireny a! Nisy zavatra nahatezitra azy tao. K'efa hoe tsisy idirako izany fa aza mifanendrikendrika rangaha a! Be doika ss! Tsy tsotra amiko ny marina izany ianao fa hiziriziry hanamari-tena foana? Ka inona le marina tadiavin'i mamy a? Sa marenina be ny sofinareo dia tsy maheno hoe tsy namono olona aho, tsy namono antsanta aho, mazava? Misy porofo mivaingana manameloka anao anie any amin'ny rainiben-tsanta any ry Dery e! Hum! Ary milaza hanatitra izany any amin'ny komisarià izy rahampitso vao maraina. Porofo inona ka? Hitan'i Dadandria teny amin'ny anatin'ilay kirihitr'ala nahitana ny fatin-tsanta anie ny carte bancaire-nao e! Porofo tsy azo lavina izany a! Fa ianao no nidaroka sy nanolana an'i Tsata tany Antalatan'ny Volonondry tamin'iny alina avy orana be iny. A a a, tany Talata ve izany nilatsaka ilay carte bancaire-ko tsy hita e? Hum. Tsy nampoiziko ianao ry Dera no nahavita fotana mahafaty toy izao a! Tena kivy amin'ny ditranao aho. Mba notezaina olom-banona ihany ianao nefa izao no ataonao? Nihevitra ny tsy ho tratry ny aloka mantsy ianao a! Tsy ho zakanao ny todin'aina nalatsakao dia miomàna tsara e! Raharaha ty marina. Amin'ny 11 sasany alina aho vao miditra ny trano. Humm. Tena henjana iny tebiteby androany iny ka. Ny fivezivezena tamin'ny fitadiavana fanafody efa tsy lazaina intsony. Ah, tena mahavalalanina ka. Isaorana an'Andriamanitra aloha mba tsy nanino ny fety e. Tsy dia nisy fiantraikany be loatra tamin'ny atidohany raha ny nambaran'ny dokotera ilay ratra be nahazo azy. Efa milamina aloha iny fa ny momba an'ity karatry ny banky amin'ny anaran'i Ranjakason Dery ity indray izao no ato aton-draharaha manaraka. Ity indray kosa aloha dia tsy maintsy ateriko any amin'ny commissariat rahampitso dia rahampitso ihany na handrava fihavanana amin'i Madame Hanitra za ka. Na zanany na tsy zanany ity Dery ity a! Tsy maintsy abaribariko ny marina mba tsy ho rarararam-poana ny rano zafikeliko. Mila saziana koa ny olon-dratsy fa tsy avela ho afa-maina amin'izao e! Manjary matimaty foana ny olona tsy manan-tsiny. Hum. Mijery ampango any an-dakozia any aloha fa lanaky ny hanoananako. Marary ny tsy fihinanan-kanina mihitsy izany vavoniko izany hono a. Otry. F'iza koa ity lehilahy mijaridina be ato an-dakozia ity e? Fa, fa. Avoay moramora le carte bancaire-ko radada dieny mbola tsy misy gidragidra. Aa. Aiza le karatry ny banky any amin'ny anaran'i Ranjakason Dera hitanao tery anaty ala tery? Fa, fa. Avoay moramora le carte bancaire-ko radada dieny mbola tsy misy gidragidra. Aa. Aiza le karatry ny banky any amin'ny anaran'i Ranjakason Dera hitanao tery anaty ala tery? Ka, ka, ka tsy. Aiza hoa fa ianao ve lalodalovana e, a? Sa tianao ny handrasarasako ny vatanao amin'ity sabatra lava lely ety an-tanako ity ka? Aoka re. Omeo ahy le karatra rehefa tsy tianao ny hampiasako hery aminao e! Fa haingana ianao! Azafady fa iza ianao e? Zany Ranjakason Dera, cousin Fetra, tompon'iny karatry ny banky iny rangahy ty a! Le namiravira sy namono nahafaty an'i Tsanta zafikelinao tao anaty ala kininina. Hein? Ka ahoana? Voavaly tsara ny fanontanianao a! Ianao ve? Eny hoa! Andray marina! Tsy nampoizinao nga? Ary aiza amin'izay ilay karatra fa tsy ilaozanao mitaveravera eo e! Ho avy izay ilay DS. Kay, ny atoko marary. Aiza e? Aiza ilay karatra? Maty aho. Aiza? Ka. Ka nareo tsinona tsy azo tenenina moramora ko tsy darohana. Aiza hoa e? Andraso e. Aiza? Andraso fa avoakako ato am-paosiko ato e. Ity, ity, ity karatra tadiavin'i se. Iny e. Any ihany no ko mampifilafila ery vao mamoaka an'iny tao am-paosy tao. Marary ny ahy. Ka misaotra ihany aloha na izany aza e. Tena ilaiko be mantsy izy ity sady antoko ny fahafahako tsy hidirana am-ponja koa. Eh, ka miala tsiny aho ray aman-dreny fa tsy fidiny ihany namono ny zafikelinao fa rehefa nokafomina dia miakatra koa ny filinina dia mety hahafaty olona koa. Letsy valala ity, izany dia mahafaly an'lah? Odry, Ka ho tezitra indray ary ve nefa olona naka tsirony sy naka fafiny e! Tena olo tsy vanona ity. Mahafinaritra ny tafa ry dadabe an'i Tsanta fa aleo faranana eto amin'izay ity revy ity a! Tena olo tsy vanona ianao. Ka satria efa mahafantatra ny marina ianao dia miala tsiny aho fa tsy maintsy ho taperiko ihany koa ny ainao ka! Aa! Mahalala zavatra loatra ianao ka tsy maintsy tapenam-bava radada a! Tsy aleonao koa ve mody mandry toy izay hampihorohoroako lava eto e a! Aza Aza manao an'izany ry se a! Aza no misy ka! Adinon'Andriamanitra amin'se anie izao heloka ataon'se izao rehefa tonga ny andro farany e! Eh! Dia ho very any amin'ny helo ny fanahin'se, tsy hisy fanavotana intsony e! Hasy ny Tompo izany fa tsy aferanao Rabaina! Efa vonona hiatrika ny fitsarana farany izao bandy izao na ho any amin'ny farihy mirehitra afo aza no hisy ahy. An! Ary akipio amin'izay io maso mivandravandra io dia veteso mangina ny vavaka farany e! Zany mihitsy ah! Mampamangy any amin'ny masin-dapirana ry Rainy ah! Kay, ay, manaitaina be izany lohako izany. Lany ny herin'ilay anesthésie natsindron'ny dokotera teo. Hay! Miverina mangirifiry be indray ilay fery be eo amin'ny lohako. Hay! Hay! Marina tsy hipoaka eto ny atidohako. Marary ahy e! Fa lasa aiza koa ary nenitoa teo? Tsy tokony hiandry ato amin'ny efitry ny hopitaly ato foana ve izy raha ny tokony ho izy rehefa alina ohatran'izao e? Tena mila antsoina mihitsy ny dokotera ka. Tsy zakako intsony izany. Hay fanaintainako izany. Marary loatra e. Mama ah! Ho faty eto aho marina mafy. Oay! Soa ianao fa tafaverina ihany ry nenitoa ah! Mba antsoy kely re ny dokotera ry nenitoa azafady fa mihetsika be indray ny fanaintainako ah! Sahala amin'ireny serana vato ireny ny tampon-dohako. Sady efa tokony soloina koa ity pansement-ko ity sady feno rà be nge izany e. Haingana re ianao fa aza laozanao mihainohaino ambadiky ny varavarana fotsiny e. Tenda ange ny aiko ahy e. Tena marary ahy. Miarahaba anao Andriamatoa Fetra. Dera, fa maninona Dera? Fa, fa atao lahy inona i serangy be eny an-tanàna lahy iny ry Dera? Andefasako an'lah any amin'ny vary tsy mifody letsy ity ra cousin a! Ndray mitete amin'ity any ange dia ampy hampitsipakatsipaka an'lah a! Sa elah tsy te hanaraka ny tsantamalalana an'lah ka a? Dia mihevitra elah fa hahafaty ahy iny fatina tsindrona deradera an'lah amiko iny e! Rehefa tsy matiko amin'ity elah dia tontaiko amin'ity seza vy ity ny lohan'lah mibandy be io e! Tsy olana izany! Ein dia mbola azoko kendaina koa lah raha ilaina izany. Mandetika ny tena lany an-davaka ialahy ry Dera raha mitetateta an'iny kotrangaiko a. Ary toa miseho milay ialahy izany e. Vao mainka hitombo ny vesatra namelohana an'lah dia ho raisim-potsiny ialahy e. Tsy raharahako ity izany a. Tsy misy matahotra izay vonovoron'lah izany ao. Efa tongotra mby an-dakana koa ny ahy ka tsy afaka nihemotra intsony. Ein, efa vaky ihany koa letsy ny resaka dia aleo tsorina amin'lah ny marina. Za no nidaroka sy nanao ny terisetra ny ankizilahy tany anaty ala ny talatan'ny volonondry tany lesy e! Maninona tsara ve ry Zany e! Eka sarotra kaotiana loatra ny sipan'lako Marary be koa zany Dia tsy maintsy nataoko an-keriny. Miseho azo tsy kasihin-dalitra ka nataoko nahita faisana koa. Tena tsy vanona ialahy e! Tsy vanona ialahy ry Dera a! Mivovoa ihany sisa ny azon'lah atao ry letsy Rafetra a! Tsisy azon'lah atao tsony eo! Ny ankizy lahy izay efa razanako. Razana namela souvenir mamy be sady milay a! Hay, dia saika adinoko. Vao namboariko vao eo koa ny momba an'ilay raibe nipetraka eny Talatan'ny Volonondry fa saika torotoroka anà any amin'ny polisy tany ilay riako. Sabatra lava lela no nanapahako ny tendany ary indray namira ihany dia efa vita ny aminy. Tena olo tsy vanona elah ry Dera a! Tsy vanona elah e! Dia novonoin'lah koa izany dadan-dry? Eh, milamina lesy ny amin'iny a! Fa dia inona mihitsy anie elah no misaina no dia mifanahy biby ohatran'izao elah ty e? Atidoha le ty fa tadiavin'lah inona indray no misaina a! Rehefa tezitra koa elah dia mitsangàna hifanao totomo fa tsy laozan'lah miwalawala eo fotsiny e! Hein! Andray, adinoko tanteraka. Hay moa maratra ny lohan'ilay tiako. Sady raha zao entanin'lah zao aloha na zazakely vao mandranty aza dia efa maharesy an'lah. Ny loha mizaitra, ny tarehy mangana, ny tongotra tsy afa-mamindra. Felaka kely iray mandrivorivo dia mahafaty an'lah. Tena mampalahelo ahy letsy elah Rafetra cousin a! Marina e! An! Ary eo amin'izay atomboko ity raharaha manko ity fa mandeha letsy ny fotoana. Apetrao an'lah kely lesy ny serum-ko iny fa tsy tsondromin'lah amin'iny poziny iny ao a! Aza mipelipelika letia fa tsy misy hanaovan-javatra. Ao! Esory any ity tanana malazo lah ity! Esory any ity! Esory any letsy ity a! Vonjeo re olona e! Vonjeo fa mamono ty e! Manginy lah! Manginy lah! Vonjeo! Aleo mihitsy aloha tsetsimako an'ity vovo iray sachet ity ny vavany amin'izay tsy mipetsopetsona intsony. Zay! Zay! Ao! Mahazo mihorakoraka amin'izay lah fa tsisy handre an'lah tsony eo! Alefaso! Maty ny dia eto marina. Zay vao tena ho vitany amiko. Dia sanatria ho zava-poana daholo ndry ireny ezaka natao hitadiavana ny marina ireny e! Tsisy vidiny izany ny rà latsaka. Dia ahoana dadan-dry? Ary tsanta? Ah, tsia kosa ka. Tsy manaiky an'izany aho. Ampio aho Andriamanitra ô. Eh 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 eh, ino iny zavatra nitakarin'lah teo ambony latabatra teo iny? Inona iny hoa? Asehoy malaky izy teo! Asehoy malaky hoa fa tsy afen'lah any ambany ontana any a! Asehoy e! Horohitiko manta ange io parsement amin'ny lohan'lah io e! Tsy hampiseho izany elah! Dia miomàna aza fa tsy hitsitsy an'lah koa ka! Ay! Masoko! Ay! Masoko! Ay! Ay! Masoko! Ay! Voatsindrin'ny fourchette ny masoko! Maty e! Dia iny koa manaraka! Ay! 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 Rovitra ny tarehiko e! Vonjeo! Vonjeo fa simba ny tarehiko e! Maratra be! Kay! Kay! Ay maratra be! Ay maty aho! Fa inona izao tabataba izao e? Andriakiaky ô! Dera! Aza fatorana menottes izany ny tanako rase fa avotsory aho fa tsy namono olona izany aho e! Mpandainga ireo milaza ho vavolombelona ireo. Olona mankahala ahy ireo dia manendrikendrika ahy fotsiny. Indrindra io fetrafetra io. Avoty ary mama fa tadiavin'ireto polisy ireto entiny an-keriny a! Avoty ahy e! Avoty ary mama! Mahamenatra, mahamenatra ahy ny mitonona ho reninao ry Tera. Mamoafady loatra ny zavatra nataonao e! Mama! Niniana nakipy ny masoko tamin'ny ditranao aho, amin'ny maha zanako anao saingy ankehitriny tsy afaka hiaro anao intsony aho e! Dia avelanao ho lanin'ny voalavo sy ny parasy any am-ponja any aho a! Fijaliana ange no mihidy any ry mama e! Ny sakafo tsy zarizary, ny farafara mankarary lamosina. Ho lany any ange ny fahatanorako e! Fantatrao izany ka inona no mbola nanaovanao ratsy? Ze be ditra no be nenina ry Dera a! Rehefa tsy laitra amin'ny bala amin'ny fananarana ianao dia aleo ny fiainana no hananatra anao. Manasa tanana aho fa vita ny adidiko. Aoka izay, leo ahy e! Aniniana anao izay vavanao izay Rabofy dia efa amin'ny kôzy aho izay a! Mangina lesy fa mandreraka ny meno ny rediredin'lah. Hopitaly ange ny ato e! Sao heverin'lah fa tsena ary. Hita mihitsy ialahy bandy mivoka miafina. Inona koa no tsabatsabahan'lah miresaka ety e? Ze hasalaman'lah lty eritreretina fa aza miditra amin'ny pataloha tsy antonona. Ko raha tsy hampiverina ny olon-tian'lah ny fidirako any am-ponjako. Na ho gadrain'lah mandra-pahafatiko aza tsy hampody an'i-Tsanta eo amin'ny tontolon'ny velona intsony lety izany a! Ny olon-tian'lah efa maty, efa mihitsana nofo any am-pasana. Maty! Efa razana ka tsy hitsangako velona intsony. Radio Don Bosco. 99 andro lesy ny an'ny jiolahy fa ny iray andro an'ny olo-marina ry Dera a! Mba manana ny anjara fifaliany koa ny olona ory toa anay na dia indray mipi-maso ihany aza. Efa tsy andriko ihany ny andro androany hilazako anareo ny tena marina. I Tsanta izay heverina rehefa maty tamin'ny herinandro iny tompoko dia mbola velona sy miaina amin'izao fotoana iresahantsika izao. Ahoana? Mbola velona any ny olon-tiako na dia miady mafy amin'ny fahafatesana aza lty a! Maninona tsara Fetra a? Radio Don Bosco. Nahoana re anaka no tsy nampahafantarinao ahy izany hatramin'izay e? Hay ka tsy maty akory izany Tsanta olon-tianao fa latsaka tanaty coma traumatique na tsy fahatsiarovan-tena lalina taorianan'ireny vola nahazo azy ireny? Fa toy inona loatra ara ny tsy fahatokisanao ahy no nafeninao tamiko izany fa mbola velon'aina ny olon-tianao ry Fetra a! Tsy hoe izaho no tsy mahatoky anao ry nenitoa fa ny zava-misy no nanery ahy sy tompokolahy dadan-dry tsy hilaza ny marina taminareo a! Andray marina. Namepetra anay fatratra mantsy ny mpitandro ny filaminana tsy vaky bantsilana ny amin'ny fahaveloman'i Tsanta ka voatery izahay nangina. Antoka ho an'ny fiarovan'ny ainy koa izany ka tsy maintsy nanaiky ny fandaminana izay e! Dia fatin'iza ilay nalevina tany am-pasan-drazany tany Ankazondandy iny raha izany? I Tsanta aza ity mbola velona? Tsy razana iny ry nenitoa fa vatan'akondro sy lamba maromaro natambatambatra hanome endrika olona maty. Oadray! Izay no tsy namelana anareo hahita maso farany ny razana melony namonosana azy. Tsy fatin'olona iny nentina tany Ankazondandy iny fa vatan'akondro sy fatim-borodamba. Andriakiaka! Voafitakareo indray aho izany tamin'iny ko! Raha fantatro mialoha izany film be notontosainareo izany, tsy mba nanambitamby anao toy ireny mihitsy aho fony ianao nitomany teo am-baravaram-pasana. Ss! Tena manao sangy mihoatry ny loha nareo a! Fahafatesana avy ko hita ho vazivaziana. Hum! Tsy fidiny anay re izany ry nenitoa fa azo omena tsiny izay a! Ny ratsy rahateo tsy kely lalana. Ary mazàna ny olon-dratsy tsy olona lavitra fa ny akaikin'ny tena ihany. Manaporofo an'izany ireny zava-doza nataon'i Dery ireny. Tena menatra anao koa ary Fetra saingy tsy afaky ny hanova ny lasa. Raha fantatro mialoha fa hiafaran'ny vono sy herisetra ny nahafantaran'i Dera an'i Tsanta, tsy nanafatra ny olon-tianao hankany an-trano mihitsy aho tamin'ireny fotoana ireny. Izao rangaha, potika tanteraka no avin'ilay zanak'olona. Fahadiovana very, ny vatana mitondra takaitra, le raibeny mba nitaiza azy koa ty maty noho ny hetraketrak'ilay zanaka maditra. Misitri-belona sisa no tsy ataoko e! Tena menatra aho e! Hum, tsy misy tsininao izany ry nenitoa a! Adalan'olon-tokana ve no hamerana ny fihavanana e? Kihon-dalana tsy azo idivirana iny. Tsy ny soa ihany koa nge no azo ety ambonin'ny tany fa ny ratsy ihany koa e! Itsika no mila miambina mandrakariva satria tsy haintsika izay ho vadiky ny ampitso. Ny ivavahako mafy amin'Andriamanitra izao dia ny hifohazan'ny tsanta amin'izao torimaso lalina mamatotra azy izao. Maniry koa aho raha maniry ny mba hiverenan'ny tanjany sy ny fahasalamany ary mba hamelany ny heloko noho ireny tsirambina nataoko azy ireny ka nahatonga azy ohatr'izao. Tiako ange izy ity ry nenitoa ihany ity. Ny idealy no mbola tsy hitako fa fa ny fantatro aloha dia lalim-paka tsy takatro heverina ny fitiavako azy. Fetra. Oay! Tsanta! Tsanta! Fetra. Mangetaheta be. Tena kivy tanteraka ry nenitoa Hanitra. Nahoana loatra e? Inona ny ratsy nataoko no dia hialavam-pahoriana toy izao foana ny lalako? Anarany ihany mba nandresy ny fahafatesana nefa ny hazo fijaliana miandry ahy mbola mafy noho ny milevina any ambany tranokolahy. Mirantiranty loatra ny vela-pandrika eo anoloako ka tsy te handroso intsony aho. Resy aho. Mbola marefo anie ndry io e! Ary fafao moa ny ranomaso fa bedin'ny dokotera io anie zay hoe mampitomany an-dry e! Hum, mangina akia ry Santa fa tena hum, tsy zakako ny mahita an-dry mifendrofendro ohatr'izao ka! Harary eo indray nge ndry e! Efa ady mafy mila haningotra aina nge ireny fitsaboana natao an-dry nandritra ny herinandro mahery ireny e! Ampy akia izay a! Tombon-dalana ny an'i Dadandry fa tsika rehetra ange samy mbola ho faty avokoa e! Fadiranovana loatra ry Fetra. Izay hafa tena ho kamboty. Efa osa sy misaringo porodamba. Mbola nalentiky ny fiainana ho mavomavo ihany. Inona intsony ny amiko e? Raha mbola miratra koa ireto masoko ireto ry Santa dia tsy hamela an-dry ho irery izany aho. Vonona hanampy an-dry aho na amin'ny mora na amin'ny sarotra. Matokia an-dry e. N'inon'inona. Zany akia ry Tsanta a! Mbola ho eto izay mianaka ho andry iankinan-dry. Trano atsimo sy avaratra io ka izay tsy malenky ialofana e! Efa noraisiko toy ny zanako rahateo ndry vao nifankatia nareo sy Fetra. Na hipetraka any aminay sy Fetra eny Mandroseza foana azy ndry tsy mampaninona ahy izany. Adidiko rahateo ny manarina ny fiainan-dry taorian'ireny zava-doza nataon'i Tery ireny. Aza mamihina ny soa amin'izay tokony homena azy, hoy ny Soratra Masina. Raha azon'ny tananao atao ihany. Misokatra midanadana ao an-driaka io varavaran'ny tranonay ry Tsanta a! Andeha hamonjy bazary eny Behoririka eny ary izy roa fa mba ambeno tsara aloha ny trano a! Efa natanikiko ao am-patanao ihany koa ny vary atoandro, sao variana amin'ny tanin'andro ato an-davarangana ato nareo roa ka dia tsy hahare vary may. Hum, aza manahy ianao ry nenitoa fa hikarakara eny an-dakozia rehefa avy eo a! Mitondra an'i Tsanta makamaka rivotra eto an-davarangana eto vetivety fotsiny aho fa mihiboka be ao an-trano ao. Aa, fa ahoana ry nenitoa? Hum. Inona tokoa moa izany no ataontsika laoka anio sa an? Aa, izay ataonareo roa fa aza atao be roa fotsiny e! Mba te hihinana zavatra ridritra aho mantsy androany e! Sa tsy mety amin'ny tsantsy izany? Mety foana izany. Tandremo tsy mipelipelika an-dry raha teny eo ndry a! Ndry mihitsy mantsy izany teneniko izany ry Tsanta a! Eny re ry nenitoa a! Hiverina hatory mihitsy aho izao rehefa avy eo fa maka masoandro kely fotsiny. Lasa ary aho e! Ho tsara mandroso ho tsara miverina ry nenitoa a! Ndry! Inona ity mampisento an'i Fetra? Misetom-pitiavana ndry akia ry Malala a! Hanomboka indray ianao sy ny rediredinao a! Tsy mirediredy aho ry Tsanta fa ingain'ny fanahy te hifaningotra fitia aminao a! Tiako loatra ndry. Tiako ianao satria ilay kisendrasendra no Tafapetraka ny toetra. Ty tiako. Sanatria hisy farany ny hoe ho anjarany. F'ilay fitiavanao madio no idealiko ho anio. Lasa poeta indray nge hono izany havako izany ka. Sa sa asidisidin'ny fanangolongolim-pitiavana dia mampiady rima tsy fidiny? Eto mifanadomelon'ny fitiavana ary tsanta ka. Tsy mahay manafina ny ao am-po ka. Raha ny faniriako dia ny hampakatra an-dry vady andefimandriko saingy tsy afaka ny hanodina an-dry ny amin'izany aho e. Fantatro fa mbola misalasala ny amiko ndry, ary vao mainka nampitombo ny fisalasalana ao anatin-dry ireny ady saika nampisaraka antsika ireny. Ifonako impito mandifitr'olona akia ireny ry Tsanta a! Saingy ity no aleha teo an-tsain-dry. Na oviana na oviana dia mandry ndry foana aho. Ity peratra atsofoko amin'ny ratsan-tanan-dry havia ity no mari-pahamantarana fa sitrako ndry. Ary efa mifaningotra amin-dry rahatrizay ny foko. Olon-tiana ny vahatry ny aina ry Fetra a! Misy toy ny lamban'akoho ve ka faty no isarahana? Marina fa nifanditra be tokoa tsika tamin'ny fihaonantsika farany, talohan'iny herisetra nahazo ahy iny. Saingy tsy mahavono ny afon'ny fitiavako anao izany. Tsy misy diso fa izay mikiry no adala, hoy izay hery izay. Amposainako lalina ireny savorovorom-piainana nampitsambadika ambony ambany ny tantaram-pitiavantsika ireny. Mbola nomen'Andriamanitra tombon'andro hahavelomana koa aho ka tsy ataoko mandalo fotsiny izany fahasoavana izany e. Marina akia izany ry Tsanta. Ho setrin'izany dia irahako mamita aminao ity kihon-dalana vaovao diavin'ny tongotro ity. Faniriako ny hiara-tsambatra aminao amin'ny androko sisa rehetra. Manaiky ary Fetra a. Manaiky ho vady andefimandrinao. Tsanta.